Eto am'ty vidéo ty zany tsika dia hianatra mahakasika an'ity raha ity a, de atombontsika amin'ny fianarana ny akôro rehetrarehetra ao anatiny zany aloha ny anombohantsika azy. Misy akôro maromaro reto a ampiasaintsika ao anatin'ity raha ity, voalohany indrindra de ny dô, ny dô zany a dia ohatr'izao, reo zany, io le dô a. Tononiko haingana be fotsiny a: index premier case, deuxième corde majeur, deuxième case quatrième corde, annulaire troisième case cinquième corde, de ny basse-ny a cinq. De rehefa mitendry an'le dô tsika eto a dia ataontsika ohatran'izao le fitendrena anazy a, atao hoe cinq a, trois, deux, cinq, un, deux, zay zany le atao ato amin'ny main droite. Averiko a: cinq, trois, deux, cinq, un, deux, zany hoe ohatray zany. Akôro ampiasaintsika ihany koa ao anatin'ity raha ity a de ny akôro a ré mineur, ny ré mineur indray a index premier case première corde majeur, deuxième case troisième corde, auriculaire troisième case deuxième corde, de ny basse a quatrième. De ohatr'izao indray fitendrena ny ré mineur a: quatre, trois, deux, quatre, un, deux, ohatray zany. Raha mahita akôro ré mineur zany tsika rehefa avy eo de ohatray ny itendrena anazy. Akôro ampiasaintsika ihany koa de ny ré, tononiko indray fametrahana anazy a: index deuxième case troisième corde majeur, deuxième case première corde, annulaire troisième case deuxième corde. De ohatran'ny mitendry an'le ré mineur teo ihany no mitendry an'ilay ré. Akôro ampiasaintsika ihany koa de ny akôro fa, ny fa zany a manindry anankiroa, mety tsy haneno tsara izy io fa rehefa zatra de maneno tsara, mety hanao ohatr'izao feony hoe fa rehefa zatra mitendry azy ianao amin'ny ohatrany hoe andro maromaro na amam-bolana maromaro a de maneno tsara io fa io, fa atoroko ihany lay izy de ezahanao tsikelikely eny, de na tsy maneno ary izy rehefa mikotrana anazy ianao tohizo foana. Index premier case de manindry deuxième corde sy première corde, zany hoe manindry anankiroa zany ty index ty, majeur deuxième case troisième corde, annulaire troisième case quatrième corde, de quatrième am'basse, quatre, trois, deux, quatre, un, deux, hoe ohatr'izay. Akôro ampiasaintsika ato ihany koa de ny mi mineur a, mi mineur indray anankiroa fotsiny a, deuxième case daholo izy de ty a quatrième corde, ty a cinquième corde, de ohatr'izao zany, ohatr'izay. De ny basse-ny a six, de ohatr'izao ny fitendry azy hoe six, trois, deux, six, un, deux, ohatr'izay zany. Zay angamba ny akôro ampiasaintsika eo fa ny hamaranantsika anazy de ny sol a, ny sol dia ty zany ohatr'izao, ny sol zany be dia be ny paoziny, reo akôro reo zany afaka tendrentsika am'paoziny be dia be fa am'ty hira ty zany ataontsika an'le sol ohatran'izao le izy. De ny fomba fitendrena anazy a de ty zany a troisième case a première corde, troisième case sixième corde, de ty a deuxième case cinquième corde, ny basse a sixième, de ny fitendry anazy indray a six, trois, deux, six, un, deux, averiko a: six, trois, deux, six, un, deux. De ndao ary a asesitsika am'zay ary a ny akôro a am'le hira. Ny akôro voalohany a hitantsika am'couplet a dia dô, de efa le teo zany ataonao a dô, avy eo a mi mineur, vita zay a de fa, ré mineur, sol, de mbola sol ihany a, dô, sol, troisième ligne tsika zao couplet a: dô, mi mineur, fa, ré mineur, sol, De G sur B, le G sur B io afaka manao sol indroa ianao, na ianao zany manao sol sol na sol de avy eo G sur B. De le G sur B io ohatran'izao fametrahana anazy zany index eto deuxième case cinquième corde, de ty troisième case deuxième corde, de ty troisième case première corde, de ohatr'izao, ohatr'izay. Zay ny atao hoe G sur B. De avy eo do, de avy eo manao mi mineur, ohatr'izay zany ny couplet. De miditra amin'ny refrain indray zany tsika zao. Ny refrain fa ohatr'izao zany le fa, de vita zay de mi mineur, ré mineur, de avy eo do. Deuxième ligne amin'ny refrain fa, mi mineur, ré majeur zany hoe ohatr'izao zany, de sol do, mi mineur, fa, ré mineur, sol, sol, do. De mbola do ihany. De ohatr'izay zany le izy. Andao ary andramantsika atambatra izy rehetrarehetra. Refrain. Verina refrain any. Ohatr'izay zany le izy. Ny zavatra tiako atoro kely fotsiny rehefa amin'ny hira ohatran'io zany de misy karazan-kira zany sady mety atao folk no mety atao plaque, le ohatrany hoe kapohana ohatr'izay zany, fa am'ty zao rehefa nenoina le original-ny de atao folk no tsara kokoa aminazy, de zay no antony nanaovantsika anazy folk.